Manatitra ny araba tomboky lasy tomboky vavy tonga soa tanatin'izao fampalamba avao izao asaiko ampanajana ianao hanaraka ny antsipiriny izany sy hatramin'ny farany eo amin'ny vaovaon'ny politika mahakasika ny fitoriana nataon'ny mpanao politika Andriamatoa Tabera Razafimanantsoa nilaza ny fitsarana atapony fa ny HCC na ny fitsarana avo momba ny lampandrenana ihany no manapaka mahakasika izany fantatrany ariva teo fa nahembotra amin'ny faraika ambin'ny folo ny volana septambra izao ny fivoahan'ny didim-pitsarana mahakasika ny fitoriana napitra eo amin'izay vaovaon'ny politika izay hatrany anatevina ny mpikambana ao anatin'ny voamera malotena amisahana ny fifidianana ny solitena ny kandida eny amin'ny telopolo ilatsaka hovidiana filoham-pirenena manomboka amin'ny fivoriam-ben'ny Seny ny 17 ny volana septambra izao araka nambaran'ny filoha lefitra ity voamera ity ho fametrahana ny fifidianana standalana ary madio no antonjany raha ny fanazavana tsy ny any anivon'ny Seny Foibe ihany no iantsona ny fiara-miasa amin'ny solitena ny kandida isan'isany fatrany amin'ny distrika sy ny komina mihitsy Topitina Sara. Manao ny ezaka rehetra mpanara-dalàna sy anekendrehetra ny voka-pifidianana ny Seny dia n'izao fiomanana ny fiatrehana ny fifidianana izao. Isan'ny fepetra niraisin'izy ireo atongavana amin'izany ny fiantsonana solitena ny kandida enina amby telopolo ilatsaka hovidiana filoham-pirenena anatevin-darana ny Seny manomboka izao amin'ny fivoriam-be vaovao izay ho ataon'izy ireo ny 17 ny volana septambra ity. Manomboka amin'io daty io zany dia ho lasa 5 no isan'ny mpikambana ao anatin'ny Seny. Ka mametra-panontaniana zahay raha zavatra hiarahana hanapaka, hiarahana hitantana, inona moa no tokony hanakana an'ireo solitenan'ny kandida ireo satria hiditra ao anatin'ny Seny izy ireo zany. Ahita ny fanapahan-kevitra ary handray anjara ny fanapahan-kevitra rehetra izay atao ao. Ny angavianay voalohany indrindra dia handefa tokoa ny solitenany ao anatin'ny hiditra ao anatin'ny Seny ny kandida tsirairay avy ary tsy eto anivon'ny Seny nasionaly ihany fa manana zo ihany koa zareo handefa ny solitenany any anatin'ny Seny any amin'ny faritany, any amin'ny faritra, any amin'ny distrika ary hatrany amin'ny commune. Ka tsy vitany hoe handefa ny solitenany ao ihany fa tena handray anjara ihany koa tanteraka sy feno amin'ny fivoriam-be izay ho ataon'ny Seny. Iantoka amin'ny fangaraharahan'ny fifidianana ihany koa ny fepetra niraisin'ny Seny mahakasika ny fanisambato isaky ny birao-pifidianana. Ny voka-pifidianana dia ho avoakantsika bureau de vote par bureau de vote. Manaraka an'izay ho azo atao ny manao confrontation na procès verbal. Aiza ny mbola ananantsika aya amin'izay dingana ho atrehin'izay. Ny mety olana fotsiny angamba dia hoe ny tsy ho fandraisana anjarantsika rehetra amin'izay torotanana ho ataon'ny Seny izay fa izay dia manoro-tanana amin'ny iarahantsika rehetra hikarakarana ny fifidianana ao anatin'ny mangarahara koa dia engany mba tsy hisy izay aya tsy havanan'izay. Manoloana ny fanenjehana samihafa ataon'ny mpaneho hevitra ara-politika amin'ny aya samihafa mahakasika ny fahaleovantena ny voamera malotena isahana ny fifidianana dia miezaky ny mampandray anjara ny rehetra indrindra ireo kandida amin'ny asa rehetra atao amin'ny fifidianana ny Seny hialana amin'ny aya tsy havanana. Fa tsy ara-drariny ary tsy ara-dalàna ny famonjana ny ben'ny tanàna Ambohimahamasina ao Fianaratsoa raha toa ka ny resaka mahakasika ny fanodikodiana-mbola goavana mitentina 700 tapitrisa sy 1 miliara raimbilanja izay navoaroroy ny ministry ny aty tany tamin'izany fotoana sy Ramatoa Claudine Razaimamonjy mpanolotsain'ny filoham-pirenena tamin'izany no nisamborana azy hoy ny maître Willy Razafinjatovo isan'ny nandray anjara tamin'ny fampiakarana filakevim-panjakana ity raha ity dia hoarantsika ny fanazavana. Roa taona tsy aorian'ny raha Ambohimahamasina mahakasika ny fanodikodiana-mbola mpanjakana mitetina 1 miliara sy 700 tapitrisa iraimbilanja izay nahavoatontoana ny praiminisitra sady ministry ny aty tany tamin'izany fotoana sy ny mpanolotsain'ny filoham-pirenena Ramatoa Claudine Razaimamonjy nampidirina ponja ny ben'ny tanàna ny Ambohimahamasina isan'ireo loharanom-baovao nanamarina ny inspecteur général de l'État ny mahakasika ny raha iny ary nahafahana nampiakatra ny raha teo anivon'ny filakevim-panjakana. Reo olo reo no dénoncé ny zavatra tsy nety nanome ny information mazava tsara sy ny document pièce tamin'ny ny inspecteur général d'État izay nanao ny fitsirihana tany tamin'izay fotoana izay ary nanamafy mihitsy izy tamin'izay amin'ny déclaration hoe baiko ny azoko avy any amin'ny ministre mihitsy ozy le maire tamin'izay fotoana izay le tsara Pierre no teny tamin'izay hoe baiko ny azoko tamin'ny inspecteur général d'État nanao ny fitsirihana tany dia hoe tsy maintsy alefa ohatrany hoe androany zany tonga atao le vola io dia ny ampitson'iny ihany dia efa nisy an'izay baiko azony zay
le téléphone dia nisy le confirmation le baiko avy amin'ny ministre tompony andraikitra zay tompony fahefana tamin'izany fotoana zany dia zay fotoana zay a taty afara zany zao moa zany dia maheno an'le izy hoe lasa migadra indray le olona io a zay le hoe tsy rariny zany zay tsy rariny ary tsy ara-dalàna ny famonjana ity ben'ny tanàna ity hoy ny mpisolo vava isan'andray anjara tamin'ny fampiakarana ny raharaha tamin'ny filakevim-panjakana zay mangataka aminareo malagasy amintsika malagasy satria ny lalàna rehetrrehetra dia ny fotony dia ny malagasy le tompo tanindrazana ao anatiny hoe tokony miara miainga ny feontsika rehetrrehetra miteny fa hoe tsy ekenay tompoko fa nagadrana olona marina sy nanampy ny fahamarinana amin'izao fotoana zao a tahaka zao mangataka zay avoaka olona io a mandra-patongany zay fotoana zay tsarana lizy satria tsy rariny zao roa taona tsy aorian'iny raharaha iny dia mbola tsy fantatra mazava ny ati-tongokotrika izany mbola tsy hita mazava ihany koa ny fepetrany raisina amin'ny fanasaziana ny tompony antoka tamin'izany heverina tsy hitaza-potsiny izao raharaha izao ny ministry ny fitsarana ankehitriny izay nilaza fa manao vaindohan-draharaha ny fanafoanana ny kolikoly eo anivon'ny fitsarana malagasy vaovao ny tontolo iainana kosa indray ahina oringana amin'ny taona 2024 ny alavoajanahary any amin'ny faritry Menabe raha nambarany avy eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana tsy vitan'izy ireo samy irery araka izany ny ady amin'ny fandringanana ny ala fa ilaina ny fandraisana andraikitry ny rehetra nisy ny atrikasa izay natao tetsy Antaninarenina androany izany moa natao ho fandrafetana ny tatitra amin'ny fitantanana sy ny fampahafantarana ny fitantanana ny aivoary ary ny ala eto amintsika fanadihadiana nataon'ny Randrianjavy Manzakazaka tanteraka amin'izao fotoana izao ny fanimbanana ny tontolo iainana eto amintsika ao anatin'izany ny doro-tanety fa indrindra ny fitrandrahana sy fanapahana ny ireo ala voajanahary tsy misy anefa mifanavaozana atao mahakasika izany fa izay simba dia simba na dia efa miezaka miady amin'izany ary ny eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana raha ny any amin'ny faritra Menabe manokana no lazaina ahina oringana ny ala voajanahary misy any an-toerana amin'ny taona 2024 raha ny fanazavany ilaina araka izany ny fandraisana andraikitsy ny tsirairay fa tsy vitany eo anivon'ny ministera fotsiny ihany raha ny faritra tsy mandrefany dia misy le karazana déforestation izay tena lazaina hoe miazakazaka be dia miatahorana zany a mety hoe any amin'ny taona 2023 dia mety efa tsisy tsony ny forêt naturelle ny ala voajanahary amin'ny faritra iny dia raha ny ankoatran'izay koa zao raha ny faritra Menabe dia misy le hoe faritra rovana Menabe Antimena dia vokatry ny izay mifandraika amin'ny fifondramonina dia efa niatsasaky le faritra rovana ny ala misy anatin'le faritra rovana zao ndry paikady arovana dia tsy miankina ministerany andraikitra ny tontolo iainana ny ekôlôjia sy ny ala rery io zavatra satria raha ny tena marina zay no tokony andraikitra voalohany amin'ny fiarovana ny biodiversité sy ny fitantana manitra ny biodiversité fa mila ny fandraisana andraikitra ny rehetrarehetra secteur namana rehetrarehetra mila fandringonantsika mba ahafahantsika mitantana manitra ny biodiversité antsika nisy moa ny atrikasa izay natao tetsy Antaninarenina androany izany no natao mba ho fandrafetana ny tatitra amin'ny fitantanana ny fampiasana ny haivoary sy ny ala eto amintsika vokatra maro no andrasana amin'izany raha ny fanazavana hatrany aoren'ity atrikasa ity ihany koa ny fahafantarana ny fandraisana andraikitra nataon'ireo sehatra miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana rehetra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana eo amin'izay vaovao ny tontolo iainana izay hatrany ny roa amby 700 ny angovo eto Madagasikara dia avy amin'ny hazo anaovana angovo na ny bois énergie ny 700 ny malagasy ihany koa no maka angovo amin'izany raha ny antotany savoray hitadiavana paikady anatsarana ny fitantanana ny angovo voajanahary indrindra ny mahakasika ny hazo anaovana angovo eto amintsika no tanjona tamin'ny fionana sy ny fifanakalozana teo amin'ireo tompony andraikitry Santsokajiny eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana ny ekôlôjia ary ny ala sy ny délégationna camerounaise tetsy Antsavola ny maraina teo fanadiadiana Madagasikara amin'izao fotoana izao raha ny antontanisa misy dia hoe 92% ny énergie ampiasainto Madagasikara dia mbola avy amin'ny bois énergie ary 97% ny malagasy dia mbola énergie alainy dia avy amin'ny bois énergie izay miditra zany zay fa raha fitombon'ny olona nefa raha fahitana ressource misy dia tsy maintsy apetraka stratégie satria
tsy afaka mitazona an'izay atao hoe famokarana maharitra itsika fitana maharitra rafitra mipetraka stratégisme misy ambany moa zany dia arakatsetomo zany zao dia misy ny délégation cameronaise italiany monsieur atao kaikiko ato tonga eto zareo hijery hidinidinitra hidinidika amintsika parti malagasy momba ny atao hoe fitantanana ny atao hoe ressource naturelle zany hoe marina kokoa dia momba ny fitantanana ny resaka atao hoe bois énergie zany hoe hazo zay anaovana angovo eto Madagasikara hijery zay mety atao hoe zavatra efa vitatsika na ndraikefa nanantsika mandrona an'izay dia anaovana fifanakozana amin'zareo amin'ny zavatra vitany satria manana koa izy ka zay atao hoe sakana amfantarany an'izay mba ahafahany mitantana maharitra ihany koa zany ny ressource any aminy. Vaovao avy ao anivon'ny gendarmerie pirenena ahafahan'ny rehetra manatanteraka ampilaminana ny fifidianana dia namolavola ny hetsika opération mandio ny eo anivon'ny gendarmerie pirenena anisany mampiavaka sy tia ny fiadiany manokana amin'ireo mpandrisika na ny mpiray-tendro ambony latabatra mitatitra ny anjipiriany makasika izay fandroazana drakoto sy tsorakotoarymanga. Hoentina manatanteraka ampilaminana ny fifidianana izay atao eto amintsika ny fahafitony volana novambra izao dia namolavola ny hetsika opération mandio ny eo anivon'ny gendarmerie pirenena ankoatra ny ady atao amin'ny famotsimin'omby sy ny asan-dahalo maro samihafa isan'ny mampiavaka ity hetsika ity ny fiadiana manokana mpandrisika na mpiray-tendro na atao ihany koa hoe dahalo ambony latabatra efa vonona araka izany izy ireo ary efa misy fitaovana manokana entina manatanteraka izany fitaovana izay aparitaka manerana ny faritra ny alatsinainy izao. Raha ny zavatra atao eny Kianja dia tsy dia ho azavaina amin'ny antsipireny fa ny toromarika avy amin'ny andriamatoa ministre fiarovam-pirenena sy andriamatoa sekretera mpanjakana eo anivon'ny ministera fiarovam-pirenena medida gendarmerie pirenena dia milaza fa tokony atao ny ady amin'ny asan-dahalo amin'ny endriny rehetra mba ahafahana manana fandriam-pahalemana ka amin'ny hetsika iray mandeha ity ankoatra ny hetsika mahazatra hatramin'izay zay fisafona ny kizo fisafona ny toeram-pamorina omby sy ny sisa dia isy ihany koa zany ny atao hoe hetsika manokana ho fiadiana amin'ireo atao hoe dahalo ambony latabatra zay ngamba no mahazatra atsika zany hoe isy mihitsy zany ny ekipa zay isahana manokana ny fitsirena ny tsena sy ny sisa sy zay mifandray amin'izay rehetra zay indrindrindrindra moa zany ny ady amin'ny resaka famotsina omby ka ireo zany mizavatra kasaina hatao ary mahazo matoky ny olona zany any amin'ny toerana ambanivohitra rehetra any fa dia hanao ny asa araka ny tokony ho izy ireo zandary izay efa vonona tanteraka ireo araka ireo hitanareo aorinako ireo ary ny any Kianja ihany koa tsy latsaky izay fa dia efa miomana faritra zany amin'ny fanatanterahana ity hetsika ity ny fangatahana na ny antso ataon'ny gendarmerie pirenena zany dia ny mba hifanolorantsika tanana na ianareo vahoaka any ambanivohitra isika mpisetra rehetra ao anivon'ny fampandriam-pahalemana ny tany ary indrindrindrindra moa zany ireo tompona ndraikim-panjakana any amin'ny toerana isatsokaziny avy any mba hifanolotanana ahafahantsika hazo vokatra tsara amin'ity hetsika zay atao indray mandeha ity. Androany no nampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy ity hetsika mandio ity tetsan-drefana Ambojanahary no vidina manokana moa izany anarana izany hanaporofona fa gendarmerie madio amin'ny lafiny rehetra indrindra fa amin'ny fomba fisainana ny eto amintsika manodidina ny iray volana eo no vinavinaina hanatanterahana ity hetsika ity manerana ny nosy raha ny fanazavana azo hatrany. Vaovao ny fitanterana akoatra ny fikarany sarandalana isan'ny mampitarain'ireo mpanjifa taxi be eto andrenivohitra ihany koa ny tsy fanaran-dalàna ataon'ny mpamily sy ny mpanampy azy mitatitra ny misimisy kokoa makasika izay tsorakotoarymanga.
hita tsara hatramin'izao fotoana izao fa maro ireo fandikan-dalàna ataon'ireo mpamily taxi be eto amintsika raha tsy laza afa-tsy ny fihodinany-dalana sy ny fifaninjehana izay mety ampidi-doza ny olona entiny. Eo ihany koa ny tsy fahalalam-pomba fidiovana mieo alohan'ny hiasana, ny vy maranitra eny amin'ny strapotin, ny fitondrana bouteille de gaz sy ny entana mampidi-doza maro samihafa. Manginy fotsiny ny taxi be manao manœuvre amin'ny fiolanana izay mety hiteraka lozam-pifamoivozana. Le frais zany raha hoe fazatra le fitadiavana mivezivezy ny olona dia mazefatra aminy satria ny fidiram-bola tsy miakatra moa ny frais misongotra. Rariny izy nefa raha amin'ny olona ana zany ny mpanjifa dia ohatrany mahatsiaro sahirana kely. Ny tiako takiana amin'ilay mpitatitra zany dia mba tokony hoe mba naraka tsara ny ana zany ry zareo hoe mba tena hoe eo amin'izay are tokony hijanonana izy mba manaja an'ilay olona voyageur. Indraindray ny tômôbila raha tsy tena mijanona tsara dia efa esorina terena hiala ny olona manery be fotsiny hoe aingana nefa ilay olona zany tsy hoe milalao anatin'ilay tômôbila fa mba miala hoe mandeha tsara ihany fa zareo zany ohatrany maimaika be fotsiny manala olona. Ohatrany manahirana ihany a. Zany vola re manahirana vototo aloha ny karama zay tena hoe manao raha normalement tokony rariny ihany satria carburant miakatra moa mba tokony ajaina zany ny anina rehetra ny amin'ny fomba mandraisa olona ny fandianana maro. Araka izany, manentana ireo coopérative misy azy avy mba hanome fampifanana manokana mba ho fitanteram-bahoaka tokoa izy ireny fa tsy mijanona eo amin'ny fitakiana versement fotsy ihany ny tompony. Eo amin'ny vaovaon'ny kolontsaina ny ainga tetsy amin'ny tokotany malalaky ny lapan'ny tanàna ary ny farana tetsy amin'ny tala rariasina ny dirody be ny vaky boky Andalambe izany hoe famakiana boky Andalambe izay nandraisan'ny olon-tsotra sy ny poeta malagasy anjara. Itsika tsy mbola nisy raha tsy teto Madagasikara ary tafiditra anatin'ny fankalazana ny fa-enina-ambin'ny-polo taona nijoroan'ny AVSA UPM raha ny fanazavan'ny filohan'ny valopolo taona ny zoky-indrindra tamin'ireo mpandray anjara ary roa taona kosa ny zandriny indrindra. Tanjona amin'ity etsika ity raha ny fanazavana nisy tomanany rehetra ity sy amaky boky izay fototry ny fandrosoana. Fanadihadiana. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fa-enina-ambin'ny-polo taona ny fikambanam-poety sy mpanoratra malagasy AVSA UPM moa izy tamin'ny fotoanandrony taona 2017 ny 9 septambra no nananganan'ireo 5 rahalahy no tarihan'ny registre Jelosaramolson izany fikambanana izany ary teo amin'ny lapan'ny tanàna no toerana nivoriandry zareo nentina nananganana izany fikambanana izay anisan'ny zokiny indrindra aty amin'ny faritra Afrika sy Océan Indien ao amin'ny lafiny kolontsaina. Dia ty hetsika ty moa zany mbola tsy nisy teto Madagasikara ary mbola tsy nisy ihany koa manerana izao tontolo izao fa dia tsika malagasy no misantatra izany amin'ny alalan'ny AVSA UPM sy ireo mpiaradia rehetra anisan'izany ny ministeran'ny kolontsaina izay mpiara teo ty fikambanana ity dia ny namanao amin'ny préfet-bolana sandratra namanao amin'ny fikambanam-pikambary malagasy dia natao moa izao hoe ndao tsika hivoaka ny trano dia ampisehon'ny olona fa tsy misy masolo boky fa izay ty vaky boky ty fahalalana ty fandrosoana izay moa loha hevitra lehibe nentina nivozana izany dia ny tanjona zany dia hoe hampitiavana ny olona mamaky boky zandry indrindra zao roa taona dia ny zoky-indrindra valopolo taona izay nitolorana mari-pahatsiarovana teo. Fa rahantsika anatin'ity fanadihadiana manaraka ity kosa ny asan'ireny mpanamboatra tele ireny. Manara-finaritra ary. Mpanamboatra tele tsy nanisanao no asa melomany ity rem-pianakaviana ity ny ankohonany efa hoenton zao fitiavana manokana ny tontolon'ny elektronika no tena nandrisika azy anao ity asa ity fa ihany koa efa nanovozana ny fianarana nandritra ny taona maro. Mahavita manamboatra tele manodidina ny enisanandro kosa izy eto izay mbola manomboka amin'ny R1,00 ny farany mora raha toa ka mahatratra amin'ny R1,00 kosa ny farany lafo arakaraka ny simba. Rehefa fetiny kosa no tena betsaka ireo mpanamboatra tele tonga eo aminy izay azony vola manodidina ny 10,000 hoentina mody. Eo amin'ny taona teo zany nanaovana ity teto dia nandrisika nananao an'ity tiako le izy satria efa zay lafa miandro taona fianarana tamin'ny voalohany aloha zany ampilesin'ny tele tena tetika hita amin'ny fahasombana tele zany ataontsika efa tamin'arivo dia efa courant diboana tany izy zany. Hainao kosa raha tena reo mahavita mahatena azy dia tena tena manamboatra tele. Io zany arakaraka le panina le tele fa raha hoe sosotra ilay izy mahavita enina arakaraka.
zany raha voatratra nakotroka dia sarotra dia foana manao nanakoatr'izay zay saimsaimina ihany fitaovana ampiasainay zany sisa fa tsy ny testeur électronique dia fera électronique tsy voatery fa nandray misy efatra telo enina mamanjo aloha zany eo amin'ny filtrena dia zao zao dia sisy isan'ny olana mbola sereny kosa ny tsy fitovoan-kevitra eo amin'ny sireo mpanjifa fa ihany koa ny tsy fampiny fitaovana sy piesa ampiasaina satria maro amin'izy ireny no ratsy sy mora simba fa ny ireny kosa ny mba hitohizan'ny asany na inona amin'izao fa ihany koa ny mba hanana ny toeram-piasana lehibe sy tsara mihotry ty efa nanany ity. Dia izay ihany koa tompo kilasy tompo vavy no mamarina ny fiarantsika tamin'ity alina ity mankasitraka fenonao nanaraka ny antsipirina izany hatramin'ny farany mame fotoananao ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.